Rehefa malala rehetra ho amin'ny tompo hampitombona aminareo mandrakariva trany ny fahalalana tsara ny momba n'Andriamanitsika. Amen. Ny loha hevitry ny Efijekema amin'ity volana ity dia ny hoe maneho ny tana maherin'ny tompo Andriamanitra. Ifantoka amin'izany izay rehetra ho resantsika ao anatin'izao volana izao. Fa amin'ity an'io ity andeha hanao fanamariana kely aminareo anankiroa alony. Milohany itenenako ny afatra. Fanamariana iray voalohany. Gaga ihany aho rehefa tonga ny farantaona dia nitady teny inona reny arabako an'ireo fiangonan'ireo amin'ny voalohany taona tsy mbola namaky perikiopa dia ity Isaia 47:7 ity ny tena nandresy lahatra zany hoe matoa io nandresy lahatra dia io zany nasen'ny fanamasina ovakina na mandra-pantotrareo aza tsy miova. Rehefa namaky ny perikiopa ako nanomana ny titoroteny ity tamin'ity herinandro ity dia gaga aho fa ay mbola Andriamanitra mbola miteny hoe tsy miova ihany koa mbola ao anatin'izany. Isaia 47:12 hoe mihaino ary Jakoba sy ry Israely izay nantsoko tsy miova. Dia hoy aho hoe tena confirmé fa te hiteny Andriamanitra tsy miova izy. Tena tsy miova Andriamanitra amin'ny fitondran'ny olona. Fa ity manamarika anahy ihany koa ity zavatra anankiray ity. Tao anatiny namakiko an'ireto perikiopa ireto. Namaky ndray aho ny Jaona 10 andininy fa 7:20 dia ndao hoe raka mamaky tsika dia vitantsika tsara. Ndao hoe rahana mamaky dia vitantsika hoe inona ny tenenin'izany Jaona 10 andininy fa 7:20 zany amin'ny anaran'ny tompo manao hoe ny ondriko mihaino ny feoko. Ndao miara mamaky tsara vakitsika mafy tsara amin'ny anaran'ny tompo. Ny ondriko mihaino ny feoko ary zao mahalala azy ary izy manaraka. Tsy ngianiko manokana le hoe izao mahalala azy. Dia gagabe aho hoe ay moa zany mizara roa ny olona ao am-piangonana. Misy olona tena fantatry Jesosy fa misy olona tena tsy fantatry Jesosy mihitsy. Ndao nefa vakitsika indray ny Mateo 7 hoe dia ho hitantsika fa Jesosy ihany miteny hoe tsy fantatro akory ianareo. Zany hoe ao am-piangonana mizara roa ny olona. Misy ny olona tena fantatry Jesosy, misy ny olona tsy fantatry Jesosy. Ndao indray vakitsika Mateo 7 andininy fa 2:20 sy 3:20 ahitantsika hoe ahoana indray ty karazan'olona roa ty. Faharoa ty amin'ny anaran'ny tompo manao hoe maro no anao amiko amin'izany andro zany hoe tompoko tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay ary tsy efa namoaka demon'ny tamin'ny anaranao va izahay ary tsy efa nanao asa lehibe tamin'ny anaranao va izahay ary dia ambarako aminy marimarina hoe tsy fantatro akory ianareo hatr'izay miala amiko ianareo mpanao meloka. Tena Jesosy no miteny Sara roa ny ao am-piangonana. Ny olona sasany fantany tanteraka mihitsiny ary tena teneniny mihitsiny aza hoe na ny volondohanareo ary dia voaizako. Fa ao am-piangonana ihany misy olona tena tsy fantany dia mandiny tena hoe za zany zao iza. Za ve zany zao le fantatry Jesosy hatramin'ny isan'ny volondohako. Sa za le olona teneny ao Mateo 7 hoe tsy fantatro akory ianareo. Mila mandiny tena dia neritreritra hoe ny anankiray hoe tsy fantatro, ny anankiray hoe za mahalala azy. Dio zany tsy dia mba teny samihafa ary ireo. Rehefa nijerevana tamin'ny teny fototra mitovy ny matoa-teny nampiasaina. Dikan'izay tena le fahalalànanao mihitsy misy olona mialatsiny aza any tena tsy fantatry Jesosy. Dia andao ary tsika androany ho fantariny izay. Dia rehefa fantatritsika izay zavatra izay dia amin'ity taona ity elantsika. Mba ho fantatry Jesosy ianao manomboka eto. Fa raha tsy fantany ianao manomboka eto dia tsy ahita amin'ny fiainana mandrakizay ianao ao aorianan'izany. Ndao ary fizarana voalohany ary dia izao miantso anao ny tompo. Ahoana ny fizarana voalohany? Zao zany no mahatonga anao lasa fantatr'Andriamanitra. Antsoiny ianao dia mamaly. Fa raha antsoiny ianao ka tsy mamaly tsy fantantsony ianao hoe tsy fantantsony tsy fantany ianao. Miantso Andriamanitra dia mamaly ianao sa tsy hamaly. Fa rehefa tsy hamaly ianao dia klasenany amin'ilay olona iny zay ianao tsy fantatry Jesosy.
rehefa tonga ny fitsanganana maty tsy fantatry olona io satria ny antso izy fa tsy ny rarahina ho ny fandinian-tena ho jerevantsika voalohany dia izaho tonga ato am-piangonana nantsoin'Andriamanitra sa antony hafa ny natongavako ato. Isaky ny manao tsodrano ahako efa hainareo ngamba raha izao zao nanontaniaka inona ny teniteneny tsy teneniko isaky ny manao tsodrano ah misy teny tsy maintsy apiko kely foana le tenin'Andriamanitra sady tenin'Andriamanitra ihany no anapiko azy hainareo tsy enjery ngamba le izy mahatoky lay ny antso anareo ary izy ihany no anefany matoa amin'ny teny andreny foana te ampiditra ao anatin'ny eritreritrareo aho hoe zava-dehibe zany Andriamanitra miantso zany fa tsy azo ataoko totoa tena manan-danja ny antson'Andriamanitra. Andao ary sika aloha ijery hoe manao ahoana kay zany Andriamanitra miantso zany ny olona maninona no antsoiny ndavaka itsika ny Lioka 5 dia hitantsika eo mahalala tsara sika manomboka eto hoe ohatraohatran'ny ahoana ary zany olona nitsoin'Andriamanitra izany. Lioka 5:12 ndao tsika rehetra ny ara-maky azy. Lioka 5:12 ndao tsika rehetra iara-maky dia hitantsika hoe ohatrany ahoana kay Andriamanitra rehefa miantso dia inona kay ny ao anatin'ny sain'Andriamanitra rehefa miantso dia za ve zany efa namaly antso sa mbola tsy namaly antso. Ndavakina ny 12:13 amin'ny Lioka 5 minaran'ny tompo manao hoe tsy avy antso ny marina aho fa ny mpanota-mba hibebaka. Ay zany io Andriamanitra io rehefa miantso dia zay olona mila vonjy no antsoiny dia zay olona mitady vonjy no antsoiny hoe makanetsa ty amiko fa izaho mpamonjy dia raha mamaly an'izay ianao dia omeny famonjena fa kay Andriamanitra tsy miantso ny olona tsy mila vonjy hoy izy eto tsy avy aho izy hiantso ny marina iza zany ny antsoiny zany hoe ny antsoin'Andriamanitra zany dia le olona mahatsiaro tena hoe hoay ty zaka iampanota hoay ty zaka tsy mendrika fa raha misy olona atao am-piangonana ka mpanamary-tena tsy fantatry Jesosy ianao satria tsy nantsoiny. Andriamanitra zany tsy natao ho an'ny mpanamary-tena ohatra mibetsaka ny mpanamary-tena fa eto dia tenenin' Jesosy mihitsy hoe zany hiantso hoe fa ny olona nitsokany dia izaho hoe iza ny mila vonjy fa zay mila vonjy ihany no anantonako zay mahatsiaro fa meloka no anantonako zay mahatsiaro fa tsy marina no anantonako ary reny no antsoko anaraka. Ndavaka itsika kely le Isaia zany mihitsy ny resahan'ny Isaia 7:7 teo ao amin'ny Isaia 7:12 no miainga ny resantsika. Isaia 7:12 ao ny miainga ny torotenitsika androany ahoana hoy izy teo ndao hoe mba miaraka vakina koa zany perikeopantsika androany io Isaia 7:12 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe miaino ary Jakoba sy ry Israely zay nantsoko tsy miova. Dia andao eo teneniko anareo iza hono io Jakoba sy Israely nantsoiny io ny 7 ny mamaritra an'io hoe ohatraohatran'iza kay le olona nantsoin'Andriamanitra dia ho hitantsika ao ny kaliteany fa ny kalitean'ny olona tsoin'Andriamanitra dia zay olona tena fara-meloka ka mitady azy zay no antsoiny fa ny olona marina tsy miantso ny olona miseho marina izy. Ndavaka itsika ny 7 amin'ny Isaia 7:7 io dia hitantsika hoe ohatrohatry ny ahoana kay ny kalitean'io zanak'Israely antsoiny io. Ndao miara-mamaky indray amin'ny anaran'ny tompo manao hoe satria fantatro fa maditra ianao ka ozabi ny atoko ao ary varahana ny andrinao. Zany kay le olona antsoin'Andriamanitra mafy be zany inona tsara hono ny atiny ozabi za tsy teny hoe mba tsapa hoe ny atinao raha malemilemy fa kay zany le olona tena antsoiny ny olona tena mafy atoka ozabi ny atony le olona tena le tsy azo ataony ininona tena ao anatin'ny faratampony fahadalàna fa ireny no antsoin'Andriamanitra antsoiny ianao fa tsy miantso olo marina be tena marina Andriamanitra. Mipetraka zany ny fanontaniana matsiaro ve ianao fa mila vonjy dia matsiaro ve ianao fa mafy atoka dia matsiaro ve ianao fa mafy loha dia matsiaro ve ianao fa nanota dia miantso anao Andriamanitra ndroany ndao anaraka hoy Andriamanitra fahalany aloha zany ozabi ao amin'ny atonao zany tsy hanao opération arabatana izy fa opération nataony dia zaho ara-panahy dia ho hitanao fa lasa malefaka biafaka mihetsiketsika ny atoko aho. Zany hoe tsy olona mafy atoka sy ao anatiny ny amafisam-po intsony ilay idirany ny antson'Andriamanitra fa io Andriamanitra miantso io dia olona
izay mitady azy no antsoiny. Mila vonjy va ianao. Mila vonjy va ianao dia ianao no antsoiny. Mpanota va ianao dia ianao no antsoiny. Mahafinaritra amin'i Jesosy zay le antso rehefa manantona azy ny mpanota tsy mba verimberiny intsony ny otany taloha. Manantona azy le mpanota anankiray nde ataontsika hoe le vehivavy azo olona tanana mijangajanga. Nanantona azy da noratsoratra tamin'ny tany izy dia hoy izy zay tsy nanota taminareo naoka torabato azy. Fanontaniana mipetraka nisy ny torabato sa tsisy. Traka Jesosy dia hoe zako tsy mitorabato anao, tsy manameloka anao. Fa amin'izao sisy izao mila fiovana amin'izay inona ny toyany? Aza manota intsony zany hoe tena mila vonjy le vehivavy ary tsy afa-nietsika intsony le vehivavy satria tratra ola-tanana. Ary rehefa azo tao anatin'izay dia Jesosy no miteny hoe zaza eto akaikinao anie ka mpamonjy fa tsy hanitrikitrika ny otanao hoe enao dia mpanota dia enao dia izao dia enao dia ohatran'ity dia enao dia ohatran'ry. Fa ny fanontaniana mipetraka teny izany ve tsika? Tsika indraindray ohatran'ny rehefa miresaka ohatran'ny tsy dindon'i Jesosy fa Jesosy rehefa miresaka dia izao iza mpanota avy aty amiko dioviko. Dikan'izay raha tena dinjon'i Jesosy iza nanao ny tsy mety tamiko aiza iza avelako ny eloko ao. Fa tsika ve izany? Rony tsy izany matetika diso angambany indraindray fa tsy mateny. Fa tsika faly anitrikitrika ny otan'ny olona fotsiny. Fa saingy zao lay Jesosy miantso anao, anadio anao, mila vonjy va ianao, antsoiny. Manahirana ao anatin'ity antso ity indraindray ny antso tsy tian'ny olona. Hovaiko indray le zanako atsoiko satria le tsy ao no atsoiko. Za rehefa miasinareo raha ohatrahako fa rehefa miantso anjanako ahako ka miantso ohatra Nathan dia efa fantany irahan'ny dadany ray azy zay dia misy tsisitra be mihitsy izy andeha satria tsy ohatrany tsy dia tena matetika le hoe Nathan aviety dia tambitamby fotsiny izay natao. Fa le tambitamby isaky ny sendra mahita azy no manao tambitamby. Fa matoa zay miantso dia aninona iraha dia misy tsisitra dia indraindray mody tsy mahena, indraindray moa mitapitsofina amin'ireny le zavatra enony ireny. Tiako tenenina ny antso indraindray ohatrany mahakamin'ny olona le antsoina. Tena mahakamin'ny olona le antsoina ary indraindray mahakamin'ny olona mihitsy ary zany antsoina Andriamanitra zany. Antsoina ianao. Za zany miteny aminao matoa ianao tonga atao am-piangonana nantsoina ianao hoe ianareo miasa fatratra tsy mavesatretana. Ahoana ny toy? Makanesa ty amiko. Fa izao anome anareo fitsarana. Ny fiantson'Andriamanitra nao akaty am-piangonana dia izarany fitsarana aminao. Fa tsy ny fiantsona anao aty am-piangonana dia hanenjika andranina na anao andranina toy izao na anaratsy andranina na iteny ratsy andranina na anao karazan-javatra hafa iten'ny olona toy izao na toy izao. Tsy tompoko tsy izany ny antsonanao. Dia ianao zany rehefa miainga any an-trano akaty am-piangonana dia efa mahalala hoe nantsoina inona ary ny antsona. Dia fantatrao ny tokony ataonao rehetrarehetra ao ambadik'izay. Fiantsonanao zay. Eto zany dia teneniko hoe ny fiantomboa amin'ny fahafantaran'Andriamanitra aminao dia metomboka amin'inona? Fiantsona. Nantsoina ianao. Dia tena renao ve le Andriamanitra ny antso anao? Makanesa ty amiko. Sa hoe andeha ho any am-piangonana fa zany marina. Fa nantsoina ianao ho diovina. Nantsoina ianao fa tsy mendrika. Nantsoina ianao homen'Andriamanitra ny famelan-keloka ary mazava ho azy tombotsoa ny ambony. Inona ny tombotsoa rehefa voavela heloka? Mahazo ny fiainana mandrakizay. Inona ny tombotsoa rehefa mahazo ny fiainana mandrakizay? Mahazo fitahiana eto an-tany. Tombotsoa reny. Tombotsoa reny. Fa ny tena antony fiantsona dia izao. Miaino ny feoako ve ianao? Miaino ny famelan-keloka omeko ve ianao? Sarobidy aminao ve ny famelan-keloka omeko? Neny vakiko kely amin'le Jaona toko 10 teo Zao ny teneniny ao amin'ny Jaona toko 10:7 manao hoe Jaona toko 10:7 ny ondriko miaino ny feoako. Zay ny teneniny ny ondriko miaino ny feoako. Fa ao amin'ny Isaia ihany koa mbola miteny izy manao hoe mianoa ry Jakoba sy ry Israely izay nantsoiko. Ary ny faratampony fahatsarana miaraka amin'Andriamanitra zany dia izao. Ianao maninona? Miaino.
tena eninao ve zany Andriamanitra miantso zany. Hoy aho tamin'ny fidirana voalohany teo, ny mahatoroteny ny toroteny dia ny antso. Fa isaky ny mifarana ny toroteny tsy maintsy misy antso. 2020 zay ny lasa ny alahady tamin'iny taona 2024 iny. Mba firy reny antso eninao fa tsisy toroteny tsy misy antso zany. Mba firy ny antso eninao, dia tena niainy ve enao, dia tena nampiatra ve enao, dia tena lasa teny tonga nofo tao aminao ve le antso natao taminao. Fa androany Andriamanitra mbola miverina miantso ny ray. Rehefa Jekema katedraly Analakely miantso anao aho, miaino ny feoako. Izy Andriamanitra mihitsy no miantso anao amin'ny anaranao, ary mbola te hametraka hoe ny fiantsonanao ka ny famalinao ny antsonao, ny fiantomboan'ny fahafantaran'Andriamanitra anao hoe tena hay tokoa moa ao ianao. Fa rehefa tsy hamaly ny antson'Andriamanitra ianao, miantso anao Andriamanitra miantso ny fiovam-po, tena niainanao ve zany antso ny fiovam-po zany? Tsy tonga iantso ny marina fa ny mpanota. Hatreo fotsiny raha ohatra mantsika hatreo hoe tsy tonga aho iantso ny marina fa ny mpanota, dia hoe antsoko fotsiny mpanota ho namako dia lasa nama mpanota. Fa misy toyany tsy tonga aho iantso ny marina fa ny mpanota mba ninona. Tonga any amin'izany etapy zany ve enao, nantsoina enao, renao ve le antso, mpanota enao, manaiky ve enao fa tena mpanota marina tokoa, mibebaka enao, tena tonga any amin'ny fibebahana ve enao. Reo dingana telo reo natao hoe mamaly ny antson'Andriamanitra. Tena niainanao ve zany? Fa rehefa tsy niainana zany ambara tonga ndingana zany ianao, dia ahoana ny valitenin'i Jesosy aminao amin'ny andro farany? Tsy fantatra akory ianao. Tsy fantatra akory ianao. Tsy haiko nareo fa za miororo sy matahotra sao dia izany ho atao an'izany. Fa androany ny tompo mbola mamerina antso ndray, miantso anao izy. Antso ny famindram-po. Taona 2024 atomboky ny tompo amin'ny antso. Antso ny famindram-po. Namindra fo izy hatramin'izay. Dia mbola te hamindra fo aminao izy androany. Dia mbola te hamindra fo aminao izy mandritra nyity taona ity, miantso anao izy, antso ny famindram-po zao. Ka ahoana ianao manoloana an'izany antso ny famindram-po zany? Hoenoinao ve le antso dia amaly ianao hoe ty ary amindrao fo sa ho ianao hoe ohatra ny tantara Sobakaka le pastera ray tonga teto iny. Fa tsy mitovy ny feo an'le Sobakakako sy ny Sobakakany. Pastera le tamin'ny siècle lady ny nazo izy hoe le biby ratsy tare indrindra izy dia hoe tsy hainao ve ny ratsy tare indrindra, dia namaly le Sobakaka hoe tskoa. Fa ny anahy feo an'le Sobakakako tsy izany. Fa hafandray ny anahako. Rehefa tenenina le Sobakaka dia nivaly teny hoe evareko. Fa be dia be ny olona milaza fa nahare ny antson'Andriamanitra fa nivaliany sa tsy mivaliany? Tsy mamaly antso. Fa amin'ity taon'ity Andriamanitra te hiteny aminao, mila miaino ny antso ianao, dia mila mamaly ny antso ianao raha tena te ho tafiditra marina tokoa amin'izany atao hoe fantatra Andriamanitra zany ny fiainanao manontolo. Fa rehefa fantana ny fiainanao dia izy ny miditra mitsehatra mikarakara anao. Fa mizara roa ny olona, misy ny tena fantany dia misy ny tsy fantany. Ny tena fantany dia izao, tena miaino ny feoany. Ary rehefa miaino ny feoany dia mamaly ny antsony. Hoy izy eto 7:20 vadika ao amin'le jaune indray ahako, ny ondriko miaino ny feoako ary zao malala azy ary izy manaraka. Ny hafaran'le izy zany dia tonga any amin'inona? Fanarahana, manaraka an'Andriamanitra. Zay ny tanjon'Andriamanitra ao ambadika le izy, enao anaraka azy. Ary zay ihany koa amin'io Isaia 7:7 io, miaino ary Jakob, ry Israely, izay nantsoiko. Tadidio fa reo Israely, ny taranak'Israely izay nantsoin'Andriamanitra, dia maninona tsara moa ny atony teo? Ozabi. Zany ny teneniny teo, tsy izany mamorona. Zany hoe olona faratampony mafiatoka, fa antsony sa tsy antsony? Aza mieritreritra, tena fahadisoana tanteraka nen'ny olona. Zao ny ao an-tsain'ny olona, ndao mba hivavaka amin'izay dia ahoana mivaly tenin'ny olona? Aleo aloha mba hiatsaratsara ny fiainako. Aleo aloha mba ho endriendrika koa. Tsy tompoko, ao anatin'io ianao mafiatoka io no antsoiny.
de lao avokoa ny ratsy rehetrarehetra tao ambadika izay de nao io no antsoiny omeny an'ilay fiainana tonga lafatra ary jesosy aneny efa nyteny zao avy ozy izy mba nanany fiainana sady ananany be deaibe tena tonga lafatra ao anatin'ny fahafenona ny omeny anao fiainana mandrakizay ao anatin'ny fahafenona fiainana eto an-tany ao anatin'ny fahafenona ny omeny anao raha manaiky mamaly ny antsony ianao anio ny tompo miantso anao ary tonga eo amin'le antso amin'izay azany zao miantso anao Andriamanitra androany aza manamary ny tena intsony ianao izay manatrika eto eo zay ny antsony tompo anao alohany aza manamary ny tena ninona mety nataonao ninona tsy mety nataonao aza manamary ny tena rehefa manamary ny tena ianao dia hoy ny tompo hoe tsy mety amiko ianao satria ny antondiako eny an-tany dia anamarina izay diso ka raha efa marina ianao dia tsy ho anao ny tompo betsaka ihany miresaka amiko fa isaky ny miresaka amiko izy dia mana ratsy olona no ataony arara ianona ry pastera tena mananiny eny ry pastera ianona ry pastera ohatran'izao eny ry pastera ianona ry pastera indraindray amangididy ihany loaka inona ihany ary zany fa tsy aloha hoe miameno ny antsony tompo ianao no antsoy dia aza miezaka ny manamary ny tena fa miekeo anatrehan'ny tompo hoe tena mila anao aho satria mpanota dia miditra ntsihatra amin'ny fiainanao izy fantany ianao manomboka eo anio ary dia miantso anao Andriamanitra mba tena hamaly an'izany antsony zany marina tokoa ohatra ny antsony ny zanak'Israely ihany ny fomba iantsony anao ao amin'i Jesosy nantsony ny zanak'Israely ho lasa olony fa nantsony koa ianao ao amin'i Jesosy ho lasa olony dia mila manaraka azy ary izy miteny hoe niondriko miain'ny feoko meteza ary miaino an'Andriamanitra fa ny fizarana faharoa dia izao fizarana voalohany teo hoe miantso anao ny tompo fa ny fizarana faharoa dia izao tsy miova ny tompo ahoana tsara ilay fizarana faharoa tsy miova ny tompo raha ohatra ka tena jerevana ny hevitra zany atao hoe Andriamanitra tsy miova zany teneniko amin'ny fomba fiteniko tsy maninona dia hoe Andriamanitra te hanao démonstration de force te hanao fampisehoana aminao Andriamanitra hoe ilay heriko tamin'ny amin'ny andro ny fahariana ihany mbola heriko androany raha nahavita fahariana tany amin'ny andro ny Adama sy Eva mbola mahavita androany raha nahavita nanafaka ny zanak'Israely tany Egipta mbola mahavita manafaka anao koa androany raha mita zavatra fahagagana tany anefitra tamin'ny zanak'Israely mbola mahavita fahagagana amin'ny fiaina amin'ny fiangonana koa androany zany hoe izay tantara ny herin'Andriamanitra rehetrarehetra ato anaty baiboly mbola vita ny androany fa tsy miova izy ninona hitanao tato anaty baiboly tantara zany dia ndratsan-tanan'Andriamanitra zany iherin'ny tanan'Andriamanitra zany mbola afaka ataon'Andriamanitra androany dia ny fanontaniana mipetraka maninona ary ny tsy tanteraka amiko ilay izy mampieritreritra fa maninona ary ny tsy tonga aty amiko ilay hoe Andriamanitra tsy miova le nahavita zava-mahagaga tamin'ny Jakoba le nahavita zava-mahagaga tamin'ny Mosesy fa maninona ny tsy mahavita mahagaga aty amin'ny andro ny fiainantsika ankehitriny mahavita izy tsy miova izy tehiteny aminao izy ilay Andriamanitra talohiny ihany mbola izy ankehitriny ary ny vitany taloha dia mbola vitany androany fa maninona ny tsy vitany aminao be problème ianao fa maninona ny tsy vitany aminao manana zavatra atrehana ianao fa maninona ny tsy vitany aminao misy zavatra mitranga aminao fa maninona ny tsy vita aminao mandiny tena fa ny herin'Andriamanitra rehetrarehetra tao anaty baiboly dia mbola herin'Andriamanitra androany zay le hoe Andriamanitra maninona tsara tsy miova dikan'izay ianao mihitsy ny aloha ny mila miova mba hiasan'le herin'Andriamanitra fa matoa tsy tanteraka any aminao zay herin'Andriamanitra zay mbola tsy ampy ny fiovana takiny aminao fa ny zanak'Israely Ozaby ny atony dia novany dia novan'ny fahagagana amin'izay tamin'ny Babilôna izy teo fa ozy izy Andriamanitra nitsoko indray nareo dia miova fa rehefa miova nafahany tany Babilôna hain'Andriamanitra nanafaka ny zanak'Israely na dia tao anatin'ilay atao hoe Ozaby ara ny atony fa hainy nanalefaka an'izany fa ianao io koa mbola hain'Andriamanitra ny maneho an'izany fahagagana rehetrarehetra izay niteneniny zany mbola hainy ny manolotra anao ny zavatra tsara rehetrarehetra mbola hainy ny manafaka anao amin'ny zavatra izay niseho fa maninona navita fahagagana izy tany amin'ny fahariana fa maninona ny tsy mahavita fahariana izy amin'izao mahavita izy fa tsy ataony aminao satria ianao tsy mila vonjy satria ianao tsy namaly antso
fa mila anao mamaly an'izany antso zany Andriamanitra ahatanteraka an'izany aminao. Ary zay indrindra ny antson'Andriamanitra anao amin'ity an'io ty mipetraka zany ny antso aminao manao hoe mahefa zavatra rehetra Andriamanitra. Ka miantso anao izy, izara ny famonjena aminao, fa aiza ho aiza aloha ny fanoloranao tena sy ny fanekenao ao anatin'izany. Rehavako isany, izany antson'Andriamanitra izany no ambarany aminao amin'izao taona vaovao zao. Teny aminao izy hoe tianao zavatra mahagaga aminao indray izy amin'ity taona ity. Tianao zava-dehibe amin'ny fiainanao indray izy rehefa tsy katedraly Analakely. Fa hatraiza aloha ny fetra ny fiovampo. Hatraiza ny fetra ny fiovampo. Ahafahany maneho an'izany rehetrarehetra zany. Fa ianao io dia tiany. Fa ianao io dia tiany. Ary tena tiany anaovany zava-mahagaga. Dia mahereza ry havako isany, ombanareo ny tompo. Averiko indray mandeha dia izao, miantso anao ny tompo. Te hiasa ao anatinao Andriamanitra, dia tena fantany ianao. Fa ny faharoteneniko aminao dia izao, rehefa namaly ny antso ianao, tsy miova izy. Zay zavatra vitany rehetrarehetra tato, mbola vitany aminao. Dia mety zary an'olo tena ho anazy. Dia ho hitanao zany voninahitra Andriamanitra iseho aminao zany. Mahereza, ombanareo ny tompo. Amen.